Sary famantarana teo dia ny météo indray no arahanao amin'izao fotoana izao manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Araka ny sarin'ny zanabolana izay ato aoriana koa dia ahitana tangoron-drahona maro ato amin'ny faritry ny ranomasimbe Indianina ato. Noho izany dia misy mety hisy ny fiforonan'ny rivodoza amin'ny fiafaran'ity herinandro ity. Mandritra ity herinandro ity ihany koa dia hitohy hatrany ny rotsak'orana amin'ny faritra avaratra andrefana sy afovoany andrefana ary ny ilany andrefan'ny afovoantany iray manontolo iny fa ho maina kosa ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa. Ny tarehi-mariky ny maripana dia tsy dia mihetsika firy mandritra ity herinandro izay hitsahantsika ho avy manaraka ity. Dia izay izay ny amin'iny fa toy izao manaraka izao ary ny toetry ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hisy ny sisan'oram-baratra ho anareo any Nosy Be Sambirano sy ny faritr'i Sofia iny. Hanorana tandrifin-drahona rakotroka kosa ny ilany andrefan'ny afovoantany sy ny aty amin'ny faritra atsimo atsinanana aty. Hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana arahin-kotroka avokoa manomboka amin'iny faritra Diana sy Sava iny, mahazo ny faritra Sofia tahaka izay ihany koa any Analanjirofo, Boeny, Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, Haute Matsiatra sy ny faritra Ihorombe iny ary ny faritra Anosy sy Atsimo Atsinanana. Anorana tandrifin-drahona kosa ny aty amin'ny faritra Alaotra, Betsiboka, Amoron'i Mania, Vatovavy Fitovinany ary ny faritanin'Antananarivo iray manontolo ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa izay tsy notononina teo. Araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia tsy dia mihetsika firy ny maripana voatombantombana. Ho amin'ny rahampitso maraina ary dia ny maripana ambany indrindra dia indro omeko anao manaraka 15 hatramin'ny 19 degre celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana manodidina ny 25 eo degre celsius eo no eo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana ambony indrindra dia 35 degre any Sofia, tahaka izay ihany koa any amin'ny faritra Morondava sy ny manodidina azy iny. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitso ny faritr'i Milan, Johannesburg, Nairobi. Hanorana malefaka ny faritr'i Bangkok fa haka endrika tandrifin-drahona izany any Seychelles, hanorana raha kotroka ny faritr'i Maurice sy Comores. Dia iny no mamarana ny météo antsika manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.